Ya, nirediredy indray moa zany ilay antitra be igny omaly. Tsy iza zany fa Dadabe Ravalomanana. Nanao fanambarana miezinezina moa zany tenany fa ho maire, ho kandida ben'ny tanànan'i Antananarivo. Za koa gaga koa. Taiza ho aiza teto Madagasikara koa nisy filoham-pirenena koa efa ex présidentiel izao lasa potraka hanao maire zao koa. Avy eo amizay rehefa tsy lany maire de hanao président fokontany Faravohitsy egny indray. Zaho koa tena gaga be amin'ny fitiavan'ity dadabe ty resaky seza. Tena tsy maty valava-kibo mihitsy na odabe ty e, amin'ny resaka fitiavana zao seza zao. Na fa antitsy koa sa tsy hain'i dadabe va fa efa 80 taona latsaka anie ianao dadabe e. Efa 80 taona latsaka ianao zao. Mety zay angamba mety mahatonga anao manao maire satria mety efa azoazony honogno hoy zareo avaratsy zay satria efa tsy ho tody hatrany amin'ny taona 2028 zany nga. Satria fifidianana filoham-pirenena moa zany amin'ny 2028. Mety efa tsy ho tody any nga dia aleoleony nga zany mamaraparana ny androm-piainana hoy izy araka ilay fanambarana teo. Mamaraparana ny androm-piainana izy amin'ny resaka maire. Satria efa hainy fa efa tsy ho tratrany intsony i fifidianana filoham-pirenena amin'ny 2028 iny. De zao izy hanao maire zao. De aleonazy zany a nandatsa-bata ohatran'ny adabo izy fanoharana izay, nandatsa-tena ohatran'ny adabo ingahy potraka, potraka manko ingahy nany zao potraka, tena potraka, ary eto ingahy vao tena ho lô marina. Tatandraso moa fa niteny hoe anao fa lô fa tsy ho lany sasa fa eto anao vao tena ho lô amizay président teo aloha satria efa fantapatatsiko anao fa tsy ho lany. Ka anao zany raha vao une fois zany ianao tsy lany amin'ity indray fotoana toy, vita hatreo ny maha Marc Ravalomanana anao ary potiky ny carrière politikanao, simba ny politikanao ary rava ihany koa ny antoko Tiako Madagasikara. Ho potiky ny antoko Tiako Madagasikara. Zaho koa tena gaga hoe mba iza loatra koa ny hampijabaka ny président-tsika toy? Nahajabaky ny zalahy, tsy maintsy président Siteny avao nanao an'io, i Behozatsy. Nahajabaky Behozatsy koa ty dadabeko a. Olo fa dadabe koa mbo najabakinareo amty mera toy ato, hampalahelo anao dadabe. Ho rava ny antoko Tiako Madagasikara. Ary ny fitahinjalahy iha dadabe, zay iha vao tena ho lô amizay. Tena ho lô iha manomboka eto, zay vao tanteraky te tantandraza anao fa lô. Ho lô amizay iha satria rava tanteraky ny carrière politikanao satria anao anie tsy ho lany. Ary raha vao tsy lany amizay iha tonga de rava ary zay vao tena ho hafainganina amizay ny dianao makany amy tsy tononoko anarana zay fa de ee zay zany de mirary soa anao enga anie mba ho lany iha fa tatandraza koa ma eto hanao mera marika samy marika tsika zaho zao mbo hivavabavaka vatako koa mba ho lany mera koa amizay tsika samy mera za koa ma nieritreritra hoe tatandraza ihany potraky io satria député koa ma zaho potraky latsaky mera kay mba misy olo potraky manahaka ahy koa aleo tsika mba samby potraka agny tsika roa de samby hilatsaky mera marika samy marika tsika roa amizay fotoagna izay zaho mbo hitaditady caution ary zaho aza mbo hangataka amy namagna aby reo mba omemejalahy vola ampijalahy amity caution ty mba ahafahako milatsaka amizay tsika roa mba samby mifaninana eo tsika samy marika fa de mankasitraka rangah fa de mirary soa anao mba ho lany dadabe a! Veloma tompoko.